asan'ny apôstôly toko fahafolo riavana asan'ny apôstôly toko fahafolo hosingantsika ny andininy fa efatra amby efapolo asan'ny apôstôly folo efatra amby efapolo ndao raha antsika mamaky mafy zany amin'ny anaran'i Jesosy raha mbola nilaza izany teny izany Petera dia nilatsaka tamin'izay rehetra nandreny teny ny Fanahy Masina raha mbola nilaza izany teny izany Petera dia nilatsaka tamin'izay rehetra nandreny teny ny Fanahy Masina ny nandre ny teny eto ka nilatsahan'ny Fanahy Masina dia lehilahy antsoina hoe Kornelio kapiteny romana jentilisa zany fa efa nanomboka ny toriana ny tenin'andriamanitra izy ny toriany jiosa dia efa nanomboka nanatona dia mihaino tsara ny toritenin'ny Petera izy mihaino tsara izy dia eo ampitoriana teny eo Petera mbola tsy tapitra ny toritenin'ny Petera dia milatsaka ny Fanahy Masina amin'ny Kornelio sy ny ankonana hita eo hoe milatsaka ny Fanahy Masina amin'ny Kornelio sy ny ankonany efa nilatsaka raha ty texte ity zany tamin'ny Kornelio sy ny ankonany Fanahy Masina le fanontaniana ry havana malala dia izao efa nilatsaka tao aminao ve ny Fanahy Masina efa nilatsaka tao aminao ve ny Fanahy Masina tsy manontany ianao ny tompo hoe inona moa nandraikitra ao atao am-piangonana ato pastera ve nao mpiandry ve nao dekona ve nao mpitendreorika ve nao mpamorokira ve nao filoatsampana ve nao manontany ianao ny tompo hoe efa nilatsaka taminao ve ny Fanahy Masina ry havanao ny fahamarinana voalohany dia izao ho an'ny olona manontany tena hoe efa nilatsaka tamiko ve ny Fanahy Masina fahamarinana voalohany dia izao hoe fampieritreretana voalohany dia izao hoe fantatrao ve ny Fanahy Masina aloha e fantatrao ve ny Fanahy Masina aloha e akoatran'ny hoe andriamanitra telo izay ray dia hoe andry ny Fanahy Masina no personne fahatelo amin'izany trinité zany fantatrao ve ny Fanahy Masina ry havana zay ny fahamarinana voalohany zay ny fampieritreretana voalohany tonga jerentsika ny testamenta taloha fiasan'ny Fanahy Masina tantara voalohany bokyny tantara voalohany toko faraika amby roapolo tantara voalohany toko faraika amby roapolo andiny fa enina amby roapolo nanorona altary Davida ry havana tantara voalohany raika amby roapolo enina amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy ary Davida nanorona altara teo ho an'i Jehovah ka nanatitra fanatitra dorana sy fanatim-pihavanana dia niantso an'i Jehovah izy ka novaliany tamin'ny afo avy any an-danitra izay latsaka teo amin'ny altara fandoroana fanatitra dorana io Fanahy Masina milatsaka avy any an-danitra ry havanao tantara faharoa toko fahafito andiny voalohany tantara faharoa toko fahafito andiny voalohany tantara faharoa toko fahafito andiny voalohany ny resaka ny Davida tsika teo a tantara faharoa toko fahafito andiny voalohany amin'ny anaran'i Jesosy ary rehefa vita izany vavaka solomona izany dia nisy afo latsaka avy tany an-danitra ka nandevona ny fanatitra dorana sy ny fanatitra hafalatsadra ka feno ny voninahitr' jehovah ny trano teksta farany jerentsika ao amin'ny mpanjaka voalohany aloha kely ny tantara
mpanjaka voalohany. Tantara ny Elipaminany tao Karmela riavana. Raha ny fanandrina tamin'ny mpaminany bala. Mpanjaka voalohany 1838 amin'ny anaran'i Jesosy dia latsaka ny afon'i Jehovah ka nandevina ny fanatitra dorana atreo ihany. Io afo milatsaka avy any an-danitra io riavana. Io afo ny fanahymasina io. Ary io fanahymasina io no nilatsaka eto amin'ny asan'ny apôstoly toko fahafolo andinin'ny faharoa tamin'ny Kornelio sy ny ankohonany. Ary io afo io a nilatsaka tamin'ny fanatitra nataon'i Davida sy Solomona tamin'ny Elia. Ary io afo io no mbola niseho tamin'ny Pentecosta riavana. Asan'ny apôstoly toko faharoa ary niseho tonga tampoka avy any an-danitra toy ny rivotra mahery ny fofofo ka nanenika ilay tranony angonany ary nisy lela maro mitarena afo niseho taminy a izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona izany. Rehefa mitenitsika fantatrao ve ny fanahymasina riavana. Fantatrao ve ny fanahymasina. Izany no asan'ny fanahymasina rehefa midina avy any an-danitra izy. Hitan'izay rehetrarehetra manatrika eo izany. Ary raha mbola nilaza izany teny izany Petera dia nilatsaka tamin'izay rehetra nandre nyteny nandre ny teny a ny fanahymasina. Kornelio sy ny ankohonany izany. Riavana malalo amin'ny tompo. Amin'izao alahady maraina 5 Septambra izao. Tia n'Andriamanitra alatsaka ao aminao sy ny ankohonanao ny fanahymasina. Raha mazoto a amin'izany ianao. Fa raha tsy mazoto amin'izany ianao, raha tsy fantatra koa ny fanahymasina, diso hevitra ianao tsisy fanahymasina hilatsaka ao aminao riavanao. Problema antsika fiangonana. Tsy hoe nataoko hoe tsika fiangonana tsy hoe sika Isotry Fitiavana. Isika fiangonana zokiny, ao koa ny fiangonana zandriny, ao koa ny sekta. Tena maro riavanao tsy mbola nifanena tamin'ilay Andriamanitra velona tahakany Mosesy tao Oreba nahitan'ilay afo tao anaty roy memo riavanao. Izay le fanenana amin'Andriamanitra velona. Ka rehefa tsy mifanena amin'Andriamanitra velona ianao a fantatrao intellectuellement, fantatrao o-tsainao Andriamanitra a fa fahalalana akandrina izany, fahalalana o-tsaina izany a fahalalana intellectuel izany. Manao sefaly ianao, manao setely ianao, tombo amin'ny fahalalana intellectuel ianao. Tsy any misefaly na ny misetely no antenainao hoe ahitan'Andriamanitra velona. Manofo fahalalana ianao andriavana. Tsisy maratsy an'izany fa ny baziny dia hoe efa nifanena tamin'ilay Andriamanitra velona ve ianao. Fa ho an'ny maro izany Andriamanitra izany dia hoe concept vombolana ianarana ny anaty boky riavanao. Ary izany Andriamanitra concept izany tsy mandatsaka ny fanahymasina izany. Fa ilay Andriamanitra velona zay fantatr'ry Mosesy, fantatr'ry David, fantatr'ry Solomona, fantatr'ry Petera raha ny Toriteny izy no mate handatsaka ny fanahymasina amintsika fiangonana amin'izao maraina izao. Ary io fanahymasina io riavana rehefa milatsaka ao amintsika dia mitondra fanasitranana, mitondra fanasitranana ny fanahy, mitondra fanasitranana ny saina, mitondra fanasitranana ny nofontsika riavanao. Ny olona manao chimiothérapie zany sady lafo be zany chimiothérapie zany a. Misy olona tsy mahazaka ny chimiothérapie a, misy effet secondaire zany chimiothérapie zany a. Maro ny mpanompon'Andriamanitra ny joro vavolombelona ary ny joro vavolombelona teo mason'ny dokotera fa ny sitranyny fanahymasina izay nalatsaky ny tompo tao amin'ny riavanao. Fanahymasina io rehefa milatsaka ao amin'ny fiainan'ny olona riavanao, rehefa milatsaka ao amin'ny fiainan'ny olona fanahymasina
de mandoro zay rehetra faka mamatotra azy mamatotra azy amin'ny zava-madomelina ary mandoro ao aminy zay rehetra faniriana mitondra azy mampirona azy amin'izany zavatra madomelina zany ry havana ifanamasina io manadio ny masina mba ho tena hoe madio fijery izy manadio ny fisainana manaisotra zay mety hoe eritreritra janga rehetra ry havana rehefa milatsaka amin'ny fanamasina rehefa milatsaka amin'ny fanamasina dia tena hoe tahaka ny afo mandoro zay avinavina zay fiheverantena ho zavatra zay fanamarina tena zany ny asan'ny fanamasina mandoro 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 io tsy fahaizantsika mifamela tsy fahaizantsika mamela io ry havanao tahaka ny nandatsahan'andriamanitra ny fanamasina tahaka ny nandatsahan'andriamanitra ny fanamasina tamin'ny davida tamin'ny solomona tamin'ny elia tamin'ny andro amin'ny pentekosta mbola tiany tiany andatsahana ny fanamasina amin'izao maraina izao raha fantatrao hoe iza ny fanamasina ary fantatrao mazava ary tsotra tahaka izany ny fiasandriavanao fahamarinana faharoa dia zao fahamarinana faharoa farany dia zao donc averintsika vakina ilay asan'ny apôstôly toko fahafolo hoe asan'ny apôstôly toko fahafolo andiny efatra amby efapolo hoe raha mbola nilaza izany teny izany petera dia nilatsaka tamin'izay rehetra nandre ny teny a fanamasina tsisy resaka teo hoe nanao n'izao izy na nanao n'izao a tsisy resaka teo hoe natao batisa izy dia nilatsaka ny fanamasina tsy ary havanao nandren'ny toriteny petera kornelio sy ny ankohonany dia nilatsaka ny fanamasina zay le fahamarinana faharoa tandremo mihoatra no tamin'izay lasay toriteny a renao tandremo mihoatra no tamin'izay lazay a nitoriteny a renao nilatsaka tamin'ny kornelio sy ny ankohonany fanamasina ry havanao jereo nge eo amin'ny toko fahafolo andiny faharoa ao hoe momba ny kornelio zay nandatsahan'andriamanitra ny fanamasiny andiny faharoa amin'ny anaran'i jesosy ary mpivavaka tsara sady natahotra an'andriamanitra izy mba ny ankohonany rehetra ka nanao fianitrana be tamin'ny olona sady nivavaka tamin'andriamanitra mandrakariva raha ataontsika hoe fitaratra io asan'ny apôstôly toko fahafolo andinin'ny faharoa io manao hoana ianao mijery an'izany fitaratra izany kornelio hoe mpivavaka tsara natahotra an'andriamanitra izy mba ny ankohonany rehetra nanao fiantrana be tamin'ny olona sady nivavaka tamin'andriamanitra mandrakariva ary rehefa tonga petera mamanga azy eo tokantranony ry havanao dia tena hoe raisiny sérieux le toriteny ataon'ny petera zay ty lakile ny andatsahan'andriamanitra ny fanamasina aminao dia ny fenoanao tsara ny tenin'andriamanitra ry havana marina fa eo le teopo hoe mivavaka tsara mivavaka mandrakariva matahotra an'andriamanitra amin'izany ve tsika menakavy reto matahotra an'andriamanitra ve tsika menakavy reto mihona amin'ilay andriamanitra masina indrindra ve tsika rehefa makaty sa ohatra makaty amina club na association ry havana fa zany olona mpivavaka marina lazay ny soratra masina hoe mpivavaka marina manao fiantrana mpivavaka mandrakariva izy sy ny ankohonany no nyainy ny tenin'andriamanitra dia nandatsahan'andriamanitra ny fanamasina ry havanao tsy ny diplômanao no andatsahan'andriamanitra fanamasina aminao tsy ny volanao tsy voavidy ny vola amin'nkarena io fanamasina io fa toe-po mahatonga anao hiainy tsara
le tenina andriamanitra fa raha tonga ty am-piangonana ianao dia voaka ato moa ny hijerena tsy dia misy an'izany tsony tonga ty am-piangonana ianao dia rehefa tonga amin'ny toriteny dia andeha mivoaka ianao tsisy fanahymasina Nilatsaka aminao e raha mijanona ho tany ianao fa rehefa tonga ny toriteny lozanao mamadibadika boky mamadibadika baiboly tsisy fanahymasina Nilatsaka eo ry hava anao tsotra be ohatra n'izany ankio raha mandrehitra ny toriteny lasa ny sainao lasa nyborono io ianao dia mieritreritra ny fiainanao anao mieritreritra ny zavatra ho vatananao any an-tranora rehefa avy eo ianao tsisy fanahymasina Nilatsaka aminao eo ry hava anao tsisy fanahymasina Nilatsaka aminao eo fa zany ny fahamarinana faharoa tandremy bebe kokoa no tamin'ny lasa toriteny renao dia andatsaka ny fanahymasina andriamanitra donge jerentsika iverenantsika ny tantarany elita ao amin'ny mpanjaka voalohany a toko fahavalo ambe folo izy le ny fanandrina tamin'ny mpaminany bala sy mpaminany aserary avany atoron'andriamanitra antsika bebe kokoa zany hoe fomba ny olona miandry manantena zany hoe filatsahan'ny fanahymasina izany eo amin'ny mpanjaka voalohany valo ambe folo a andiny fa telopolo raha antsika mamaky amin'ny anaran'i jesosy ary hoy elita amin'ny olona rehetra manatona dia nanatona azy ny olona rehetra ary eli nanamboatra ny alitaran'i jehovah zay efa rava jereo tsara ary eli namboatra ny alitaran'i jehovah zay efa rava dia andiny fa fito ambe folo sy valo ambe folo amin'ny anaran'i jesosy mihainoa jehovah ho mba hahafantaran'ireo olreto olona reto fa ianao jehovah no andriamanitra ary ianao a no mampiverina ny fony a indray dia vitantsika dia latsaka ny afon' jehovah atoro atsika zany hoe olona manantena ny filatsahan'ny fanahymasina zany ry havanao io zany ahitantsika teo hoe rava misy alitara rava teo amin'ny teny fanantsay misy alitara en mauvais état tsy fantatra hoe maninona rava na rava ninona na en mauvais état na ninona fa dia namboariny eli loha le izy namboariny eli dia mivavaka eli zany ny olona vontony filazantsara tena vontony filazantsara iny filazantsara mamonto azy iny a tarika azy ho amin'ny vavaka amin'ny fiainam-bavaka vitantsika zany tao amin'ny kornelio ahoana moryhavana ny fampiarana zany io hoe alitara rava amboariny eli alohan'ny vavahany amin'andriamanitra alitarany fiainako io alitarany fiainanao io alitarany tokantranonao io alitarany ankonanao io rava io amin'izao marainy izao alitarany asamandrarahanao io alitarany fanomponao amin'ny fitandremana io ry havanao zany misy faharavana zany ka rehefa maramana teny ianao hoe ilatsahan'ny fanahymasina apesao aloha zay tratry ny herinao sy ny faendrenao rehetra hoe ay ty tokony ahitsy ohatra n'izao dia ahitsika ohatra n'izao zao ny andraikitro satria ny vitsy mikitrana irery amboariko ny tokantraniko amboariko ny ankonako zay ny nataony eli ry havanao dia nivavaka amin'izay eli mihaino ah jehovah mihaino ah jesosy zany le izy ry havana zany de nilatsaka avy any an-danitra ny afo fa io afo io io nge ny nampiasain' jesosy fony favelony nanao fahagagany io afo io io fanahymasina io na tonga azy apahiratra ny jamba fanahymasina na tonga azy apaladi ny marenina ny fanahymasina no nananganany any lazarosy tamin'ny maty ary andriamanitra mbola nampiasan'ny fanahymasina ry havana nanangana an'i jesosy tamin'ny maty andriamanitra nampiasan'ny fanahymasina ampiakatra azy tena hoe pilina io akavanan'andriamanitra zany io fanahymasina tian'andriamanitra alatsaka aminao amin'izao marain'izao ry havana tsy kila aloha ty finoana ty tsy fombafomba mpivavahany ty
tsy falalana fotodalana tika ho ay izao fotodalana sy fitsipika any misinao dapartana tsy zany finoana riavana olona pinina no tena ho an'Andriamanitra ary miandrandra isan'andro isan'andro sany filatsahany fanamasina amin'izany miasa amin'kery miasa amin'nyfahefana riavanao raha neny tsara ny teny ianao atreto le teny vao notoriana teo efa manokatra lalana hidina ny fanamasina ao aminao zay nitandrina tsara zany teny zany amin'izao maraina izao le teny notoriana teo nefa manokatra lalana ao aminao riavanao fantatrao ve zany irinao ve zany jesosy vao nanomboka ny toriteny any amin'ny Matio toko fahadimy dia niteny hoe sambatra ny naona sy ny mangetaheta ny fahamarinana fa izy novokisana mangetaheta n'izany fahafenoan'ny fanahy masina zany ve nao ry fiangonanao fa hovokisany ianao jesosy dia niteny hoe mangata dia homena mitadiava dia ahita ianareo dondomo dia ovana mangata ny filatsahan'ny fanahy masina e dia hilatsaka aminao ny fanahy masina riavanao fantatrao izy dia angatao ary za koa mba maniriny zany hery ny fanamasina zany za mihitsy le hoe toereto ianareo fa azo hery anyareo amin'ny lelatsa ny fanamasina aiko tsy njery jesosa aiko zany fa amin'ny asan'ny apôstoly toko voalohany andiny fahavalo fa tsy nienany zany heriny fanamasina zany satria jamai ny latsaka atao amiko ny fanamasina jeremi any amin'ny testamenta taloha dia efa nampanantena jeremi 33:3 mora tadidy hoe antsoy ah dia ovaliako ianao ka ampisehoko zavatra lehibe saropatarina zay tsy fantatrao filatsahan'ny fanamasina zany riavana malalo filatsahan'ny fanamasina zany zany tian'Andriamanitra atao aminao eto amin'izao marainy izao mba ho marina rabaky tely le hoe tsy tahaka zay nidiranao teto ny voahanao aveto fa tena hoe latsahan'ny fanamasina ianao riavanao ndao tsika hitsangana ary ivavaka isika angataka ny fanamasina riavanao vavaka isika tompo malalo deranao izay mankalazanao noho ny fahasoavanao aminay fiangonana navotanao zahay nafindranao ambany vahoany satana izay eo amin'ny fanjakanao ary tsy ampy anao zany fa tianao ivelona amin'ny kery sy amin'ny fahefany zahay no ny asan'ny fanahy masina fona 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 ny amin'ny tsy nafantaranay an'izany mifona mifona ny amin'ny tsy nirarainay an'izany mpamonjy eo mifona ny amin'izay hoe nenokenonay fotsiny ny teninao ny toroteninao tsy nomenay lanja tsy tenin'ilay andriamanitra velona ilay andriamanitra masina indrindra ilay andriamanitra be voninahitra ary rehefa mihenony teninao zay rehefa mihenony toroteninao zay de nonay tsara fa avy etrany dia asesiky ny devoly ao asesiky ny devoly ao sy eritreritray manokana manalefaka manohitra zany torite zany fona amin'izany zay mpamonjy io fona amin'izany zahay ankehitriny zay dia faly misaotranao fa ay ve ny finonany teny fandraisan'izany teny zany serieux ny mahatonga anao e andatsaka ny fanamasinao amin'ny tsirairay e amindrao fo zay tompo malalo manomboko izao mba meo anay ny andray eo serio ny toriteny ovai ny toe-ponay mba mionay takary kornelio mbola tsy nilatsahan'ny fanamasina akory ary izy dia efa klasina hoe mpivavaka marina mpivavaka mandrakariva raha zay nipetera amin'ny toriteny fa hoe matahotra fatratra an'andriamanitra voleo amponay isotro fitiavana zany hoe fatahorana anao zany andriamanitra tenao kosa natanteraka ny teny fampanantenanao androtsaka be dehibe isan'andro isan'andro ny fanahinao masina ao aminay fanamasinao mila tsaha ao aminay mila tsaha ao amin'ny fiainany tsirairay
mila tsara amin'ny fanahin'ny tsirairay, mila tsara amin'ny tokantrano tsirairay, aoreny izay ravo amin'ny tokantrano tsirairay, sitrany izay maratra sy marary ao amin'ny ankohonan'ny tsirairay. Fanahy masinao milatsaha ao amin'ny fisainanay, milatsaha ao amin'ny visionnay rehetra, milatsaha ao amin'ny programmanay rehetra, milatsaha amin'ny volanay mpamonjy eo, izany no angatanay aminao e, milatsaha amin'ny fanomponay mba tena hoe fanompona kalazana voninahitra ao, fa tsy akalazana ny voninahitray, satria tena hoe fanompona hiasan'ny fanahy masina amin'ny fahefana sy ny amin'ny hery. Fanahy masinao, araka ny hiranay tao, enao ny rano mpiantoka ny famonjenao, famonjenanay, tanterao izany fanahy masinao. Sao vavaka izao dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mipetraka fiangonana.